Ampitomboina ao aminareo hatrany ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amena. Indreny hafalianay ry Tompo Rainay izay any an-danitra fa tafahoana aminao ary omenao ny sakafom-panahy indray amin'izao maraina izao. Enga anie Tompo ô ho vatsy tokoa ho amin'ny fiainanay ho avy izany. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amena. Ry havana, ny Joba toko faha-11 andininy faha-13 ka hatramin'ny faha-20 no mofon'aina nomen'ny sampana sekoly alahady fjkm antsika omaly, talata 9 desambra. Nampieritreritra tokoa ry havana rehefa namaky azy io nandinika azy ny andininy faha-20 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa, Fa ny mason'ny ratsy fanahy kosa hopahana, ka ho very avokoa ny fiarovana azy, ary ny fialana aina ihany no hany sisa azony antenaina. Amena. Teny voalohany nambaran'i Zofara, iray amin'ireo naman'i Joba, ity hitantsika eto ity. Ary nambarany eto fa tokony hibebaka i Joba satria noho ny fahotany no mahatonga ny fiainany ho azom-pahoriana mafy toy izao. Alahelony amin'ity Joba tena namany ity no antony nitenenany an'izany. Ireto ary ireo ambarako hoe nampieritreritra ahy nisy anankiroa izy ry havana. Voalohany dia hoe raha mibebaka Joba dia izao no ambaran'ny andininy faha-19 mialohan'ity andininy faha-20 ity, Ho tafandry tsy hisy hanaitaitra ary maro no hila sitraka aminy. Inona no dikan'izany? Tena hanana fanantenana ny Tompo izy ary hanana fiadanana ihany koa. Fa raha tsy izany kosa dia ny mason'ny ratsy fanahy hopahina, hoy izy eto amin'ny ity toko faha-11 andininy faha-20 tapany voalohany ity. Ireto ratsy fanahy ireto dia tsy iza akory fa i Joba no voalohany amin'izany, satria izy dia manamari-tena foana ary milaza ny tenany fa tsy nanota, ary indrindra izao fizahan-toetra mahazo azy izao dia raisin'i Joba avy amin'Andriamanitra izany, ka ny fijaliana sy ny fahoriana mahazo azy dia avy amin'ny Tompo. Kanefa tsy izay, fa raha mipetraka tokoa eo amin'ny toeran'i Zofara naman'i Joba isika, dia hiteny tahaka azy koa hoe ny nahatonga an'izao dia noho ianao tsy nibebaka. Izay ary izay ihany. Faharoa, ny mampieritreritra ahy koa ry havana dia ny hoe ny mason'ny ratsy fanahy hopahana, izany hoe amin'ny faran'ny androm-piainana izany, ireo ratsy fanahy ireo, ireo mpanota dia tsy hahita famonjena na dia hitady mafy an'izany aza, satria tamin'ny androm-piainany izy dia mety variana tamin'izay nahavariana azy tany izany. Ary indrindra zava-dehibe eto an, araka ilay nambarako teo izay napetrehitra tamin'ny voalohany dia ilay hoe ireo ratsy fanahy ireo koa izany dia tondroina amin'ireo ilay hoe tsy mibebaka. Eto izany tsy tena hita ilay hoe tonga dia mety hanaovana hitsin-dalana hoe ireo tsy mino koa io, tsy izay aloha satria Joba dia tena mino ary tena mino izy fa na misy aza ny fahoriana sy fijaliana izay heverin'ireto namany ireto fa vokatry ny nataony ihany dia mila mibebaka izy. Izay izany ilay hitantsika eto ry havana. Ka izao e, na ny ratsy fanahy na ny indrindra ny hoe ireo le tsy mibebaka izany dia ny mahalasa saina amin'ity koa dia na ny atao hoe tsara fanahy, izay izany no anambarana azy nefa tsy iza akory izany fa ny olona marina tahaka an'i Joba dia iharan-javatra tahaka an'izany eo amin'ny fiainany. Fa saingy izao kosa, ambarany eto fa ireo ratsy fanahy, ireo tsy mibebaka ireo, dia tsisy antenaina intsony amin'ny farany, tsy hanana fiadanana mandrakizay. Ry havako, tandremo ihany ny miainana ny fivavahana mba tsy ho tratran'izany isika. Dia hoy ihany ary ny Joba toko faha-11 andininy faha-20 tapany faharoa hoe, Ka ho very avokoa ny fiarovana azy. Iza ireo? Ireo le tsy mibebaka izany. Ary ny fialan'aina ihany no hany sisa azony. Ry havako, tsy misy antenain'ny ratsy fanahy mihitsy izany amin'ny farany afa-tsy ny fialan'aina sisa, izany hoe ny fahafatesana. Raha fintinina izany dia izao ilay izy e, ny fibebahana no ananana fanantenana sy fiadanana, araka ny hafatra nampitain'i Zofara hitantsika eto amin'ity soratra masina ity, fa raha tsy izany dia tsy hahita. famonjena ary heverina tsy hanana fanantenana mihitsy na ho aiza na ho aiza. Izay ilay teneniny hoe masony pahana na hitady inona na hitady inona dia tsy hahita intsony, indrindra izany famonjena izany. Dia ireo ry havana no hoe manampy eritreritra ahy ka dia hozaraiko aminao amin'ity anio ity. Andeha ary hiverenako vakiana ilay Joba toko faha-11 andininy faha-20. Fa ny mason'ny ratsy fanahy kosa hopahiny, ka ho very avokoa ny fiarovana azy, ary ny fialan'aina ihany no hany sisa azony antenaina. Amen. Vavaka isika. Tompo ô, ampianaro sy hitantano izahay, indrindra mba tsy ho mafy fo fa tena hibebaka ary hiaina amin'ny fiainam-pibebahana. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo hatrany ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amen.